Mifamofao ihany ny famaritana ny ora fahandreo fiarabe mitatitra entana mihoatra ny folo taona na miditra andrenivohitra hoy ireo mpamily fiarabe androany. Nitaky fanazavana amin'ny ministera ny fitaterana moa izy ireo. Mandrapiandry ny mety ho valiny izay dia natomboka androany ny fitokonana teny Ambomanga kely. Ravaka Randriamanalo no mitondra ny sary sy ny fanadidiana ho antsika. Nanapa-kevitra ny anao fitokonana ireo mpitatitra fiarabe milanja mihoatra ny folo taona tamin'ity androany ity teny Ambomanga kely. Tsy mazava amin'izy ireo ny ora ahafahan'izy ireo miditra andrenivohitra araka ny fanazavana nentin'ny filohan'ny fikambanana amin'ny mpamily fiarabe. Ny talata teo dia namoaka arete ny ministera fitateram-bahoaka izay mamaritra fa afaka mivezivezy eto andrenivohitra izy ireo amin'ny retora ireto dia amin'ny sivora maraina ka hatramin'ny iraika ambin'ny folo ora atoandro ary amin'iray ora atoandro ka hatramin'ny telo ora tolakandro. Androany anefa gaga izy ireo raha nahita fa takela-by mandrarany fampiazan'izy ireo ny lalana andrenivohitra no hita mipetraka amin'ireo tambazotran-dalana fampiasan'ny mpamily fiarabe. Nangataka fionana tamin'ny ministra fitaterana mivantana izy ireo iresahana ny olana sitrain'izy ireo sy ahafahan'ny fanjakana mandinika maromaritra iraisana. Hatramin'ny ariva teo tsy mbola nahazo fotoana ionana ministra izy ireo. Tsy aivina moa ny famoahana arete ministeriela tamin'ny faran'ny herinandro teo mikasika ny famerana ny fidiran'ny fiarabe andrenivohitra amin'ny atoandro no fototry ny olana. Fepetra no raisin'ny tompony andraikitra io manoloana ny faratsia ny fotodrafitrasan'ny lalana sy ny vona miseho amin'ny mponina Antananarivo taorinina ny orana amin'ny kijy teto andrenivohitra.